la saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Bet Planète manolotra anao ny le JT. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Mogul, c'est un bonbon. Mogul, c'est trop bon. Bonbon Mogul. Mogul vous présente le JT. Kubai, beotrikay, mety ho andrety. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kubaen, manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Manatitra ny arahaba ho anao mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ity alakamisy fa 5 ny volana martsa 2024 ity asiana ihany koa ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ireto ary ireo lohatenim-baovao. Ny alahady 20 martsa teo hatramin'ny omaly 20 martsa miisa 20 ireo nodimandry noho ny valanaretina coronavirus tamin'ireo antontanisa ofisialy avoakan'ny CCO isan'andro. Mitaraina ny ankamaroan'ireo olona tonga eny amin'ny village voarandotam-pianaka noho ny filaharana lavareny. Efa tafahoatra ny 3 hetsy amin'izao fotoana izao ireo nodimandry noho ny valanaretina COVID-19 any Brésil. Manana drafitra maty-paika iadina amin'ny kere ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny Prime-ministra lehiben'ny gouvernemanta nandritra ny fitsidiany tany Taolaniaro. Isan'ireo santionam-baovao arahinao ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandehary ho atombokantsika avy hatrany amin'ireo vaovao songadina tamin'ity androany ity. Misesisesy ireo lavy ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara tato anatin'ny andro vitsy izay ny alahady 20 martsa teo hatramin'ny omaly 20 martsa miisa 20 ireo nodimandry tamin'ireo antontanisa ofisialy avoakan'ny CCO isan'andro miisa 9 kosa rany androany manokana 9 amin'ny zato ny tranga vaovao omaly tamin'ireo olona 720 sy 700 natao fitiliana teto Madagasikara. Ary ny fanazavana tsy mitsaha-mitombo ny isan'ireo lavy ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara. Tao anatin'ny 4 andro monja dia tafiakatra 20 ireo nodimandry miisa 9 raha ny omaly manokana. Araka ny antontanisa avoakan'ny CCO isan'andro kosa dia nahitana tranga vaovao miisa 910 omaly alarobia 20 martsa 2024 tamin'ireo olona natao fitiliana 720 7 sy 990 amin'izao fotoana izao ny isan'ireo marary manaraka fitsaboana eto Madagasikara araka ny CCO hatrany ka ny 520 amin'ireo dia mampiseho fahasarotana avokoa ny sorotraretiny. Raha tambatra araka izany miisa 7 sy 300 ireo olona efa nodimandry noho ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara hatramin'ny androany teto amintsika. 73 sy 2 alina ny tranga voamarina ary 70 sy 300 sy 2 alina no efa sitrana somatsara.
araka ny angom-baovao voaray dia nodomandry io maraina io ihany koa ny mpanao gazety Gilbert Zatovo izay efa minisitry ny serasera tamin'ny tetezamita ihany koa ity farany mpanao famakafakana politika no tena sehatra nisy azy teo amin'izay asa fanaovan-gazety izay ary havanana amin'ny resaka geopolitika. Coronavirus no voalaza fa navo azy ary nanana olana tamin'ny avokavoka na bronchite chronique izy raha ny vaovao vonjimaiky avoaray. Fa mitaraina ireo ny akamaroan'ireo olona tonga eny amin'ny village voarandotam-penaka noho ny filaharana lavarendy misy amin'izy ireo miala maraina any an-trano saingy atoandro vao voaray. Etsy ankilana mitombo isa ireo marary manantona mpitsabo tsy miankina tsy miandry fitiliana intsony araka ny fanazavana voaray. Nangatahan'ireo olona ny anampiana ny ivitoerana ahafahana manao fitiliana sy andray an-tanana azy ireo isorohana ny filaharam-be. Anam-panazavana. Ny aingy maraina tany an-trano no avy ny ankamaroany ireto olona tonga milahatra hanao fitiliana ety amin'ny village voarandotam-penaka ireto. Raha ny filazany amin'ny 1:20 ratoandro anefa izao tsy mbola voaray ny ankamaroan'izy ireo. Filaharana hatry maraina raha ny fitarainan'ireo olona. Misy amin'izy ireo hanao fitiliana, misy kosa ireo marary misy solitra aretina. Eny tokony misy fandaminana aloha satria vao tonga le olona zay tao maraina zao hatraty mihitsy zao le filaharana dia tsisy filaminana tsara fa tokony hoe mba misy rindran-damina hoe hatreto hatreto dia misy an'izay lamina tokony hipetraka zay zany hoe mba tokony misy toerana anankiray satria betsaka loatra zahay le masoandro mamay efa hatramin'ny maraina teto mbola eto ihany hatramin'izao dia tena mba izay zany mba faniriana zany hoe nisy iny zay. Tena lahatra be mihitsy. Tary farany tary amin'ny sisiny tany, tany amin'ny sorony tany. Vao hafahafa dia tsy maintsy nasain'ny dokotera taty amin'ilay miasa dia tsy maintsy mangaty. Hatramin'ny alatsinainy lasa teo anjato mahery ireo tonga manao fitiliana ety amin'ny village voarandotam-penaka no izany maimaim-poana. Nangatan'ireo olona ny anampiana ivitoerana hafa tahaka ity amin'ny village voarandotam-penaka ity ahafahana manao fitiliana Covid-19 maro. Raha momba ny corona manokana ngamba no antaniana. Ny corona manokana ny tombo ny olona voan'ny corona makato aminay. Salanisa taona mivaova. Ao zao ny tsabonay ao zao manompo 90 taona. Misy ny efa lehibe, misy ny tanora, misy ny 12 taona, 12 taona tonga eto aminay. Misy no efa navita fitiliana dia positif ozy izy dia makaty izy tsabonay. Misy mbola tsy navita fitiliana fa misy tsy metimety fotsiny vatany dia makaty ihany koa izy. Dia misy ihany koa avato aminay moa izy rehefa miteny zay hoe misy corona ianao dia zaho izy hanao analizy dia alefanay manao analizy izy. Mihamaro tamin'ny tontolo ity etsy ankilany ireo tonga manatona mpitsabo tsy miankina sy miandry fitiliana intsony izy ireo hialana ihany koa amin'ny filaharana. Isan'izay ity toeram-pitsaboana tsy miankina iray ity tsy ny saram-babe-bahoaka nefa no afaka manantona azy ireny noho ny sara ny fitsaboana. Eto dia manao soritra tsipika mihitsy zany hoe mialatsiny andrindra amin'ny fanjakana hoe tena tsy ampy ny fandraisana anjara. Raha teo aloha raisina tamin'ny première vague nafapana ihany ny fanaraha-maso ny indrindra hoe fanaovana kaso-bo sy ny enjehana tetsy natao hoe nafanetanana sy ny karazany fa zao dia samy teny raha mahita raha malala fa tena tsy misy ohatra mandeha anjambany fotsiny nefa tokony ho fantatra ny rehetrarehetra ity zany fanjakana moa mitarika dia tena manaraka fotsiny vahoaka dia le vahoaka le fanjakana mitarika zany tsy dia tena hita eny an-dalana rehetra eny. Nefa tsika zany zao efa miditra ao anatin'ny ataoko hoe deuxième vague tena mavesatra noho ny teo aloha. Araka ny voalaza atao amin'ny filakevitry ny minisitra Omaly dia ampitomboana ny toerana mandray marary sy ireo fitaovana fiarovana edina amin'ny valana retina. Hosokafana Ivato izay toerana nametrahana ny CCO mba handray an-tanana ireo marary anampiana ny hôpitaly sy ny etsy amin'ny CTC village voarandotam-penaka. Azo fitaovana ihany koa ny mpitsabo ahafahany miatrika ny tsy mikaretina eo ampanaovana ny asany. Ampitomboana ihany koa ny fitiliana tao isaky ny toerana ahitana trangam-bony araka ny tapaka nandritra ny filakevitry ny minisitra hatrany.
Natomboka androany ny fizarana CVO+ ho an'ireo mpitandro ny filaminana azo lazaina ho isan'ireo mandray anjara mivantana amin'ny ady atao amin'ny COVID-19 mantsy izy ireo. Ny teo amin'ny Toby Miaramila dia ny Ampahibe sy ny tao amin'ny Première TS Fiadanana no nisitraka izany androany. Ankoatra izay nanampy ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ny fandraisana ireo marary ny COVID-19 ihany koa ireo mpitsabo Miaramila. Iara-malala amin'izao ny firongatry ny valanaretina COVID-19 fa eo ihany koa ny fomba fisehony vaovao izay mafimafy kokoa isan'ny miatrika ny ady atao amin'izany mivantana ny mpitandro ny filaminana. Izany no antony namatsiana fiarovana azy mba ahafahany miaro ny vahoaka sy ny any amin'ny toerana iadidiny. Ireo mpitandro ny filaminana tao amin'ny Toby Miaramila Ampahibe sy ny tao amin'ny Toby Première RTS Fiadanana no nisitraka izany androany. Mbola hozarain'izany avokoa ireo rehetra miasa eo anivon'ny vondron-tafika 10 manerana ny Madagasikara. Dia itsika manana andraikitra gezabe ny atao amin'ny mpitandro ny filaminana indrindra fa ny mitafika malagasy amin'ny fiarovana ny ain'olona sy ny fananana. Kanefa tsy afaka manao zany andraikitra zany tsika, tsy afaka misahana an'izany andraikitra zany tsika raha ohatra ka isika zao no sanatria ifindrany zany valanaretina zany ary tsy hoe sanatria moa satria dia misy tokoa ireo tompon'andraikitra ary misy ireo miaramila, misy ireo mpiasa zivila ankehitriny zay miditra hôpitaly noho ny fianaka zany valanaretina zany ka dia tsy maintsy mena ny fiarovan-tenitsika ahafahantsika misoroka ny fifariahana zany valanaretina zany amin'ny toerana tsirairay misy ianareo, indrindra fa ianareo miaramila zay mamita iraka any ambanivohitra na koa eto an-dranivohitra eo ampanaovana ny patrouille sy ny iraka samihafa eny Kalamanjanany eny ary koa anatin'ny fianakavianareo dia nanome toromarika ny filoham-pirenena ny amin'ny anomezantsika an'izao CVO+ zao ho anareo rehetrarehetra. Ankoatra izay, mandray anjara amin'ny fitsaboana ireo marary ny COVID-19 eny amin'ny village voaran-dotam-penaka ireo mpitsabo avy amin'ny Toby Miaramila tao anatin'ny roa andro izay. Ampiasaina eny an-dotam-penaka ihany koa ireo fitaovana fitsaboana ananan'ny Toby entina hanamafisana sy hanatsarana hatrany ny ady atao amin'ny valanaretina. Ary efa perinasa ihany koa ireo dokotera Miaramila izay any amin'ny village voara ankehitriny. Anatin'ny fotoana fohy moa raha hitantsika ao zany araky ny toromarika rehetra zay avy any amin'ny filoham-pirenena dia tsy maintsy anampy ny ireo dokotera Miaramila sy ireo ato amin'ny tafika malagasy fametanana amin'ny mpitandro ny filaminana eo amin'ny fomba hanatsarana sy hanatanterahana ny ady amin'ny coronavirus rehefa any daholo ireo ambulance, any daholo ny dokotera Miaramila tovitovy tamin'ny zavatra nisy tamin'ny plateforme tamin'ny heritaona ihany. Vokatry ny fary malagasy ny CVO+ ary mbola tsy nahazo fankatoavana teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena fa miaro amin'ny coronavirus. Ity no ampiasain'ny filoham-pirenena araka ny valan-dresaka nataony tamin'ny asabotsy lasa teo. Manentana amin'ny fanajahana hatrany ireo fepetra ara-pahasalamana moa ny avy eo amin'ny tafika malagasy. Famitaraina ihany koa ireo mponina ONUSP no ny valanaretina COVID-19 tokony niaraka ny dina ny serana mpiara-manidina sy ny serana tsambo hoy ny solombavam-bahoaka fa mampirongatra ny kolokolo manao antsoavo amin'ny anaovana fitiliana fahobe ao an-toerana izy ireo sy ny iahina manokana ireo mponina tena sahirana ihany koa feno aza Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Tsy misy olona mandeha makany amin'ny hôpitaly noho ny taotry ny aretina ONUSP ka tokony isy ny fitiliana fahobe ao an-toerana hoy ny solombavam-bahoaka nampirongatra ny aretina ny fanokafana ny fizahantany tamin'ny volana Oktobra 2020 vahaolana iadina amin'ny aretina ny fanidina ny tanàna saingy maro ireo olana mitranga ilana vahaolana. Tokony miaraka ny mamody ny port sy ny aéroport mba tsy hatsapa fagnavakavahana eo amin'ny manankatao sy ireo vahoaka madinika. Rehefa antony ny fizivezena dia tokony hisy olana ahazo tokony tsy hisy ny olana ahazo alalagna manokana ankoatra ny évacuation sanitaire zay mandeha Antananarivo sy ny ivelany satria miteraka kolikoly ny fagnomezan-dalagna manokana io. Tokony atao ny test fahobe mba ahaizana hoe
firy ny marigny ny ao Anosy-Be satria mbola maro ny tsy mino ny aretigny coronavirus io ao Anosy-Be, mbola maro ny tsy manao masque. Ilaigny ny fandefasana fitaovagna mahampy ho an'ireo mpitsabo sy ny fanafody mba tsy hisy ny tsy fampiagnany fanafody amin'ireo marary. Mangataka ny anampiana ireo mpiasa madinika voakasika mivantana ny voka-dratsy ny aretina ny mpitondra ao an-toerana. Tokony ny araka ny dina ny seranatsambo sy ny seranam-piaramanidina araka ny fanazavana hatrany. Ny nanaovana ny tany Tamatavy sy ny Tananarivo tamin'ny taona lasa, magniry zaho hizaragna vatitsinjo sy ny tosika fameno ho an'ireo vahoaka zay voakasiky direct, zany hoe ny skipper, ny mpanera ao am-port, chauffeur n'aéroport, ireo mpiasa ny hôtely miisa 3,000, efa taona raiky tsy miasa koa tokony tsinjovo manokana tsy ho adino. Ireo hôtely mandray vahiny avy any velany nefa tsy manara-dalàna dia tokony ho sazigny miaraka amin'ireo olona ireo satria lasa vahoaka ny sahirana, satria matetiky be tsy manao confinement zegny ireo olo avy any velany. Amin'ny 17 Martsa ho avy izao no sidina farany gadona sy iainga ao Anosy-Be. Tokony hisy ny fanarahamaso entitra ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny ao an-toerana hialana amin'ny kolikoly izay manomboka miseho eo amin'ny sehatry ny fitanterana indrindra. Ho an'ny maresaka avy any ivelany mahakasika ny valanaretina Covid-19 kosa indray dia efa tafahoatra ny 3 hetsy amin'izao fotoana izao ireo nodimandry noho ny valanaretina Covid-19 any Brezil. Araka ny antotanisa navoaka ny ministera ny fahasalamana breziliana izay nanao fanambarana ny alarobia 14 Martsa teo. Ao anatiny 14 ramonja dia mahatratra 7,2 ireo olona mamoy ny ainy vaovao voarakitra any amin'ity firenena ity. Efa feno marary avokoa ny hôpitaly rehetra any an-toerana. Aorian'ny États-Unis araka izany dia i Brezil hatrany firenena faharoa voamafy indrindra amin'izao firongatry ny tsimikaretina coronavirus izao maneran-tany. Miazakazaka ny fitombon'ny olona maty vokatry ny tsimikaretina coronavirus hatramin'ny faraparan'ny volana febroary lasa teo ao Brezil. Voalaza ihany koa fa hatramin'ny atombohan'ny Covid-19 tany amin'io firenena io dia ity volana Martsa hitsahantsika ity no nahitana maty betsaka indrindra tany an-toerana. Navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka breziliana omaly fa efa mahatratra 520 sy 903 hetsy ankehitriny ireo olona avy ny valanaretina Covid-19 ao Brezil. Isan'andro dia ahitana olona 2,000 mahery hatrany mamoy ny ainy any an-toerana vokatry ity arety mandringana namparitaka maneran-tany ity. Tao anatiny 14 ra lasa farany teo izao dia miisa 7,2 no nodimandry tany Brezil ary efa tsy maharaka intsony ny hôpitaly any amin'ity firenena ity fa feno marary avokoa. Omaly alarobia 14 Martsa miisa 7 alina ny tranga vaovao voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus araka ny antotanisa avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ao Brezil hatrany. 12 faingo roa tapitrisa izany amin'izao fotoana izao ny fitambaran'ny trangana Covid-19 any Brezil izay ahitana mponina manodidina ny 12 sy 900 tapitrisa eo. Tsy mandeha araka ny tokony ho izy anefa manoloana izany rehetra izany ny fanaovam-bakisiny any amin'ity firenena ity na dia voamarina indray aza fa tonga any an-toerana ihany koa ny nouveau variant mahery vaika amin'izao fotoana izao. Fa nandray ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny filan-kevitra ambon'ny mpitsarana ny CSM ao anatin'ny fivoriana voalohany hitanterain'ny mpikambana ny filoham-pirenena androany teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Niompana betsaka tamin'ny famerenana ny asin'ny fitsarana eto Madagasikara ny fotoana isan'izany ny fandraisana andraikitra amin'ny fametrahana fitsarana tsaratatana mangarahara sy lavitry ny kolikoly. Andinim-baovao eo amin'ny rindran-tsary ny Anjara Kotonorainy. Nandritra ny fandraisana ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny CSM
Teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha androany nanome toromarika mazava ny filoham-pirenena momba ny hamerenana ny asan'ny fitsarana eto Madagasikara satria ankinan'ny firenena ny fitsarana ary natao eken'ny vahoaka. Marobe ny fitarainana voaray amin'ny raharaha-pitsarana ary misy mihitsy ny mpitsara voatonona manokana mampitaraina ireo manana raharaha eny anivo ny fitsarana. Manana anjara andraikitra amin'ny fametrahana ny fitsarana tsara tantana, mangarahara sy lavitry ny kolokolo araka izany ity filan-kevitra ambony ny mpitsara ity. Noho izany dia ekinan'ny fiainam-pirenena mifatikisany vahoaka ny rafi-pitantanana sy ny rafi-panjakana izany fitsarana izany. Noho izany dia manana anjara lehibe amin'ny fanatsarana sy ny fanadiovana sy ny fitsarana izay tokony apetratsika eto anivon'ny CSM. Manomboka amintsika tsirairay avy zany mpikambana atao anatin'ity CSM ity ny fahaleovantena ny fitsarana izay mila sy tokony apetratsika. Toromarika anomen'ny filoham-pirenena ihany koa ny fahasahiana manome sazy ho an'ireo tsy manara-dalàna izay mety ho tonga any amin'ny fanesorana ny mpitsara amin'ny asany mihitsy aza izany. Azo fankasitrahana kosa etsy ankilany ireo mpitsara manao ny asany araka ny tokony ho izy. Tokony manana fahasahiana noho izany isika anasazy ireo mpitsara hita fa manao kolikoly. Ny CSM amin'ny rafitra natao anasazy azy na organe disciplinaire dia tokony tsy ametraka n'ilay corporatisme. Efa natomboka ihany koa ankehitriny ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa amin'ny seha-pitsarana eto Madagasikara. Isan'izany ny nananganana ny fitsarana ambaratonga voalohany miisa 5 ary efa andalam-panombohana ihany koa ankehitriny ny fanamboarana ny 4 hafa vaovao. Fa manana drafitra matipaika edina amin'ny kere ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny praiministra lehibe ny governemanta nandritry ny fitsidiany tany Tolagnaro. Isy ny fametrahana toby fanarenana ara-tsakafo sy fijaboana any amin'ny faritra atsimo. Isoroana ihany koa ny fanapariahana lavadrano izay anome rano madio ny mponina fa ihany koa ny fitarihana ny rano amin'ny toerana iray fa ny faritra iray manontolo misitraka ny rano fisotro madio. Vahaolana maharitra ho ny praiministra lehibe ny governemanta no apetraka any Atsimo ialana amin'ny kere nandritry ny fidinany fotony nataony tany amin'ny distrika ny Benenitra Ampani faritra Atsimo andrefana Omaly. Paikady telo lehibe no natotry ny fitondram-panjakana ho an'ny faritra Atsimo ka isan'izany ny fametrahana toby fanarenana ara-tsakafo sy fitsaboana ireo tratrany tsy fanjari-tsakafo any an-toerana. Olana any Atsimo ny rano izay nahitany fitondram-panjakana vahaolana maharitra ho izy ireo. Tsy ho ela dia hiparitaka any amin'ny faritra Atsimo ny rano amin'ny alalan'ny fametrahana lava-drano anarivony. Apetraka ao Benenitra ny toha-drano anondraka ny velaran-tany 3 hektara. Tranga anankiray voalohany dia fantatsika fa misy commune maromaro tratrany tsy fanjari-sakafo. Mitondra vahaolana foezaka amin'izany atsika. Ary tanareo fa raha mpitso ihany efa manomboka ny fanampiana ny vahoaka aty Benenitra mba hiaditsika amin'izay tsy fanjari-tsakafo izay. Nisy ihany koa ny fametrahana vady fototra ho fanombohana ny asa fanondrenana ny centre de réhabilitation nutritionnelle médicale ivitoerana mandray an-tanana ireo olona voan'ny kere izay natao any Ambovombe sy Amboasary. Vaovao ny lafin'ny fanatanjahantena kosa indray dia nisaraka tamin'ny isa 4 no ohatra ny ekipan'ny Walia Ethiopia sy ny Barian'i Madagasikara omaly nandritry ny lalao natao tany Ethiopia. Nilaza ny ankamaroan'ireo olona fa nisy ny fiangaran'ny mpitsara tamin'ny lalao no tanterahana omaly. Ny aiky ny faharesen'ny Barian'i mpanazatra Nicolas Dupuis anisany nasongadana nandritry ny tafa nataony taorian'ny lalao omaly fa tombony hafa ho an'ny Ethiopia ny fananany fotoana maro ny manana mihoatra ny bare. Arahintsika manaraka ny andindiny makasika izay. Tampaka tamin'ny ankamaroany maro ny faharesen'ny bare tamin'ny lalao ny fanandrinany tamin'ny Walia Ethiopia omaly. Samy laza ny heviny ireo olona nanaraka ny fizotry ny baolina kitra. Nilaza izy ireo fa anisan'ny lesoka ho an'ny ekipa bare teo amin'ny fifantenana ny mpilalao. Tsy ampy ny fotoana niarahan'ireo ekipa.
resy lahatra nefa nirehetra fa tokony nandresy any Etiopia Madagasikara raha maty avokoa ireo fanafiana nataony Barea. Zany tamin'ny fahitako ny baolina amin'ny Barea iny tsisy lesika fa tsika dia mazaka andeha te tany. I Côte d'Ivoire nandeha tany resiny ao tany dia automatika be. Tsy ampy fiarahana. Tsy ampy fiarahana. Eny e, zay mihitsy ny tena problème izy tsy ampy fiarahana fa fokely loatra dia any. Le arbitre mianga zay ohatrany hoe tany an'ilay entraîneur mihitsy zany nisy faiblesse zany hoe nisy fahalemena teo amin'ny fandarana an'ilay mpilalao. Ny aiky ny faharesen'ny ekipa malagasy Barea ny mpanazatra Nicolas Dupuis nandritra ny valandresaka nataony tamin'ny mpanao gazety taoriany lalao omaly tany an-toerana. Nazava ny fanambarany naharesiny Barea ny Walia Etiopia. Nanana tombony izy ireo satria natao tany an-toerana ny lalao. Na izany aza hoy ny fanazavany Nicolas Dupuis tokony nahafaty baolina iray na roa teo i Madagasikara tamin'ny fizaram-potoana voalohany. Anisan'izany ny any Voavo Paulin. On cherche pas d'excuses. Tsy mitady alaolana hoe noho ny toetry ny andro na noho ny toerana sy ny maro hafa no nahatonga ny Barea ho resy. Resy ny ekipa ary manaiky ao nanana tombony i Etiopia satria no tanterahana taty an-toerana ny lalao. Fantatro fa ho mafy ny lalao. I Côte d'Ivoire na i Niger samy resiny avokoa. Tifitra tsy lasaky ny 17 nataony Barea tsy nisy maty anefa izany. On aurait pu marquer et dû marquer un ou deux buts. Efa niainga tany Etiopia androany ny ekipa malagasy i Niger no ifanandrina amin'ny Madagasikara amin'ny 17 ny volana Martsa ho avy izao. Ao amin'ny vondronaka misy azy larina 7 i Madagasikara mitana ny laharana voalohany kosa i Etiopia. Fa seha-piarina anisan'ny miroborobo eto afovoan-tany sy any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara ny fiompiana trondro an-dranomamy. Ny tsena anatiny no mpanjifa fototra ireo trondro fiompy, isan'izany ireo karazana tilapia. Tsy ampy ny famokarana nefa raha araka ny tatitry ny FAO farany tamin'ny taona 2014 mamparisarisa ny mpiompy sy ny tsy fahampiany hoenti-manana amin'ny fikarakarana ireo trondro noho izay sehatra isy sehatra ampiasana vola, antony mahatonga ny ministera sy ny mpiara-mombonantoka amin'ny anampy ireo mpiompy trondro an-dranomamy. Feno aza Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Tsy ampy 4,5 alina taona ny trondro voangon'i Madagasikara tamin'ny taona 2014 araka ny tatitra avy amin'ny FAO. Antontanisa eo ampelantanan'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana ary ny Jona. Sehatra miroborobo ankehitriny ny fiompiana an-dranomamy. Nampivoatra ny fiainan'ireo mpiompy ny fampiasana ireo teknika vaovao ahafahana manatsara izany. Azo lazaina hoe mbola vadinasa izy tamin'izany fotoana izany fa ankehitriny izy zany efa tsapa fa tena mahavelona satria raha ny vola azonay avy amin'ny fiompiana trondro dia efa mba mandray atao hoe resaka simigy zahay efa mandray farafaratsiny zay 5 alina sy 2 hetsy isam-bolana ny tokantranonay. Fifalamantso ny mpiara-miasa mandritra ny 2 taona azo avoazona no natao taty amin'ny bureau-ny ministeran'ny Jona entina anosiana ireo mpiompy trondro an-dranomamy ho matianina kokoa eo amin'ity sehatra iray ity. Aingana be io zany zay zany zao le isin'ity fifanarahana ity satria misy teknika maromaro hitantsika teo na lay vovo mitsingevana na lay cage en flottant zany na ny manao rizipisciculture zany hoe fampivadiana ny volovary sy ny fanaovana fiompiana trondro sy ny fiompiana trondro anaty dobo sy ny sisa zany dia zay ny antony isin'le fanohanana ary zahay zany zao dia mampirisika ny rehetra zay tesehatra anatin'izany fa hotoanana manokana ihany koa amin'ny alalan'ny programa fiarina ny fahafahan'izy ireo manomboka an'izay tetikasy zay na ny eo anivon'ny fond de développement agricole ihany koa sy ireo tetikasy eto amin'ny ministère tena pokosihana zany ny tanora hiofana hisehatra hiditra anatin'izany ary zay moa ny antom-pisiany zao fiarah-miasa misehatra tsy miankin'izao. Zana-trondro matanjaka, sakafo ahitana ireo singa rehetra ilaina sy be otrikaina ary fitaovana maharitra no fanalidin'ny fiompiana trondro hoy ireo mpiompy. Eto amin'ny tsena anatiny ihany aloha hatreto no mpanjifa ireo trondro an-dranomamy.
fa ilain'ny ondry sy ny osy ny manaraka fitsaboana araka ny tokony ho izy ambony ny tany fahafatesan'ireo biby fiompy madinika ireo noho ny tsy fahafahan'ireo mpiompy mividy ireo fanafody ilain'ny biby entina anampiana ireo mpiompy indrindra ny any amin'ny faritra atsimo dia fanafody odikakana odinta vitamina sy ny maro hafa mitetina 100 tapitrisa ariary no natolotry ny mpiara-mombonantoka ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono andro any etsenkilany anomboka amin'ny herinandro avy io ny ady amin'ny valalany amin'ny tapany atsimony nosy ny hatrany finoaza ariana sy rivinirina tekaleo. Misy fiatraikany amin'ny fiompiana ondry sy osy ny faharatsian'ny sakafo omena azy ireo saika any amin'ny faritra atsimo avokoa no misy ireo mpiompy biby madinika tahaka ny osy sy ny ondry mahazaka aintany ireny biby ireny na izany aza midrika ny sitraka fitsaboana araka ny tokony ho izy hoy ireo matianina. Ny fanomezana androany dia fanomezana odikakana sy vitamine ho an'ireo petit ruminant ireo roa hetsy sy ray tapitrisa anisan'ny pile odikakana ary roa arivo nisan'ny pile vitamine ary rehefa tsisy kakana moa ny biby fiompy dia afaka mitombo tsara lavitry ny aretina tsy farofy ka zay moa ilay tsy faratsika fa ny petit ruminant dia tena mila tosika tokoa satria raha faritra atsimo dia hita hoe tena ilaina zany satria any tsy dia anisan'ny zava-dehibe amin'ny resaka arkarena ny resaka élevage mitetina 100 tapitrisa ariary ny vidin'ireo odikakana sy fanafodim-biby nomen'ireo tsara sitrapo ireo ho zaraina mamaimpona any amin'ireo mpiompy any amin'ny faritra atsimo etsenkilany mirongatra any amin'ny tapany atsimony Madagasikara ihany koa ny Andiambalala tapaka fahisy ny paikady ho ampiarina manomboka amin'ny herinandro avy izao ho ahetsika ireo angidimby fanjakana amin'ny famongorana azy ireo anomboka amin'ny talata ho avy izao ny asa. Fa tsy nandraika raha manandritry ny 7 volana ireo orinasa mpanamboatra lalana eto Madagasikara araka ny fanazavan'izy ireo androany mahery ny 200 isa ireo orinasa ireo nampanantena ny tompon'andraikitra fahamany olana saingy tsy mbola voaefy izay karaman'izy ireo izay efa nifarana nefa ny fifanarahana teo amin'ny izy ireo fanampanazavana. 7 volana mahery izay no niandrasany ireto mpiasa amina orinasa mpanao lalana eto Madagasikara ireto ny karaman'izy ireo. Orinasa 200 isa izy ireo izay samy tsy nisitraka izany avokoa raha araka ny fanazavany. Nampanantena ny anefa izay karama izay tamin'ny volana febroary lasa teo anefa ny fitondram-panjakana saingy andrasany izany hatramin'izao fotoana izao. Fitakiana ny fandoavana amin'ny volanay izay mbola tsy azo tao anatin'ny 7 volana mahery izao. Ka mitodika tokoa zany ny fangatanay amin'ny Andriamatoa filohan'ny Repoblika, Andriamatoa Prime Ministre, izay ray aman-dreny be sy tompo fahefana apetraka aminareo zany ny fitakinay. Satria izahay reto dia tsy olon-tokana fa olona mamelona olona lanan'olona trosa, olona lanan'ny banky trosa. Efa 7 volana zany zao ny andrasanay an'izay ka dia mananteny zay, mitalao zay, mitarainy zay amin'ny manam-pahefana indrindra ny filohan'ny Repoblika sy ny Prime Ministre. Satria izahay dia malagasy nanao asa ho amin'ny Madagasikara ary malagasy takanay koa no andony volanay ka famonoana malagasy sa malagasy ny zavatra mahazo anay re tompoko raha tsy voaloany volanay. Efa vita ny asa ny fanarahana ho iatrany nambarany ireto mpanao lalana eto Madagasikara ireto efa nisy ny fitakiana natao taorian'izay saingy tsy nivaly izany. Iza tamin'izy io dia tsisy volany anjany zany mihitsy fa ny vola fond propre anay nentina nanaovana an'ilay asa. Ary le asa dia efa vita atsakany sy andavany ary ny fanjakana raha zao sy ny vahoaka malagasy dia efa misatatra an'izany asa nataony izany eraky Madagasikara. Manome fehim-potoana zahay nefa moa inona koa no azonay atao zay tsy hoe afaka anao takalonay na anao inona tsy afaka anao an'izany zay fa dia no angatahanay dia hoe lehilahy lehibe zahay miresaka amina lehilahy lehibe dia hoe mba aloavy le volanay fa inona moa no azo ataony atao zay tsy afaka anao menace na anao ultimatum fa no angatahanay fotsiny dia hoe mba ame fehim-potoana izahay hoentinay any amin'ny banky, hoentinay any amin'ny fournisseur-anay rehetrarehetra. Enina tsy tapitrisa ariary farafahakeliny ny vola omena ny orinasa iray raha araka ny fanazavany 200 mahery ireto orinasa ireto tsy mbola nisitraka ny karama nandritra ny 7 volana mahery teo izay tamin'ity andro an'ity ary dia nanao ny hetsika fitakiana voalohany izy ireo.
ity vaovao ny lafi ny kolotsaina ity kosa ny hoentsika marana ny fampahalam-baovao amin'ity androany ity notolorana ny maribonina pirenena ambony indrindra tetsy amin'ny tranombokim-pirenena malagasy anosy ny tarika maleo isan'ny mpanakanto nametraka tantara tsara ho an'ny firenena ny tarika notokanana androany ihany koa ny tranotsary eo Ambohida trano natokana ho toeran'ny tadidy sy ny tantaran'ny kolotsaina malagasy rinafa ny risosy idolo farakotiny iaina no mitondra amintsika ny andinindiny ny makasika izay. Notolorana tamin'ny fomba ofisialy androany ny maribonina pirenena ambony indrindra Grande Croix de deuxième classe de l'ordre national ho an'ny tarika mahaleo. Nandritry ny fotoana nisy hatrany ny tsia ho andreo namana efa nody mandry mandrafitra ity tarika ity. Maro ny mpanakanto izay nanatrika ny fanolorana ary niventy ny iran'izy ireo ny sasany tamin'izany. Nambara ny mpikambana tao anatin'ny tarika fa mbola ao anatin'ny fisaonana tanteraka izy ireo amin'izao. Mampanantena kosa nefa fa hiverina tsy hoe leo amin'ny tontolon'ny kanto anohy indray ny fanandratana ny kolotsaina malagasy. Dia maro voninahitra koa nge izay no tolorana azy fa ny tena marina tokony ho zahay fito lahy mihitsy no tolorana azy fa zalahy moa zany efa lasa aloha zalahy fa raha tsy nisy ny zalahy efada zay efa lasa nge dia tsy tonga teto sika androny le tarika mahaleo mihitsy zany no io le groupe io zany no azo lazaina hoe raha tsisy an'io zany dia tsisy le vazo vitanay satria ohatrany sekolim-piainana le groupe ohatrany sekolim-piainana zany angalana inspiration samy manana ny toetrany zay samy manana ny fombany zay samy manana ny fazao zay tsara sy zay tsara sy ny soa amin'ny tsirairay no famikirana zay aloha zany zao zay mbola sy niala saona zao fa mbola mila miala saona aloha zay telo lahy satria na zay telo lahy range sahirana ihany hoe iarahiry mbola miaohatra satria be dia be loatra fahatsiarovana misy dia mbola miala saona aloha mbola hiala saona aloha zay dia ho lazaina aminareo hoe hoviny zany zavatra zany rehefa dia vita zay tsika vao mitery programme an'izay. Ankoatra izay notokanana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny trano sary etsy Ambohida mbola nitarika mahaleo ihany no nisantatra ny fampiratiana voalohany ao anatin'izany no nikanton'izy ireo namela mamy teo amin'ny tantaram-pirenena ho hita mandritry ny telo volana ny sanganasan'izy ireo. Trano natokana ho toeran'ny tadidy sy tantaran'ny kolotsaina moa izany natao indrindra mba tsy alefa laza ny kanto malagasy sy ho tsy ao andreo sanganasan'ireo mpanakanto. Ka nampitombo iraindray ny toerana ahafahantsika mametraka tahiry ho an'ny taranaka mampara dia mikasika ny resaka sary sy manodidina ny sary moa no anaovana an'izay mozea izay na ny toerana fitehirizana izay. Isy ny fampiratsiana maharitra andreo tahiry tsara ananana fa isy ihany koa ny fampiratsiana izay mandalo ka hisantatra izany araka ny nambarako teo ny tarika mahaleo. Tarika mahaleo izay araka ny nambara teny am-piandohana dia irehareana satria arem-bakoka ny firenena. Tarika izay tsy viana amintsika intsony mitondra avo loatra ny voninahitry ny firenentsika. Marina fa misokatra maimaimpona ho any rehetra manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora hariva ity trano sary ity. Tanjona amin'ny fisiny ihany koa ny ametrahan'ireo mpanakanto ny sanganasany ho hitan'ny rehetra na dia mbola miara mirihary ihany aza ialana amin'ilay mahazatra hoe maty vao omem-boninahitra. Mialohan'ny tena isarana ary tahaka ny mahazatra dia ndeha hoentina ampahafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso.
toy izao indray ny vinavinana mety toetry ny andro ho an'ny rampitso zoma 20 maritsa 2024 ho an'ny faritry Diana sy Sava ifandimy ny raona sy ny masoandro mandidina ny 1 hatramin'ny 4 degré celsius ny masobana. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka ifandimy ny raona sy ny masoandro ary isy orana kely andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rampitso mahatratra 13 degré celsius ny masobana ambony indrindra ny amin'ny faritry Boeny 15 degré celsius kosa ny masobana farany ambany. Ho an'ny faritra loatra mangoro Analanjorofo ary Antsinanana ifandimy ny raona sy ny masoandro ary isy orana ho amin'ny rampitso mahatratra 13 degré celsius ny masobana ambony indrindra ny amin'ny faritra aloatra mangoro 14 degré celsius kosa ny masobana farany ambany. Ho an'ny eto voatany kosa ho an'ny faritry Bonglava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra ifandimy ny raona sy ny masoandro 13 degré celsius ny masobana ambony indrindra ny amin'ny faritry Bonglava 17 degré celsius kosa ny masobana ambany indrindra any amin'ny faritra Itasy. Ho an'ny faritra Moronmany, Matsiatrambony, Iorombe, Vadivavafito Vinany ary Antsimo Atsinanana ifandimy ny raona sy ny masoandro ary isy orana kely ho amin'ny rampitso mahatratra 13 degré celsius ny masobana ambony indrindra ny amin'ny faritra Moronmany 17 degré celsius kosa ny masobana ambany indrindra any Matsiatrambony. Ho an'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy ifandimy ny raona sy ny masoandro 13 degré celsius ny masobana ambony indrindra ny amin'ny faritry Menabe sy Androy 20 degré celsius kosa ny masobana farany ambany. Dia izay ary no namarana ny fampalam-baovao tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mitoy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dreamina fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Velomadoka. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet mandolotra anao ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT.